nii Zavada Volunia, nii Risto, tam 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 Vona ia tutica, a nara ca zi fe peta refa ta chinza nu vesaca open scaliza. Cara am vesaca sinfiliza, sau tot timp, vun zica mai e un livru, mi-a se emu, da, ne? Ama autorite de aviación civil de mi-a se emu, ma nara masu, ma nou ni inspection, ma nou control, si ma nou suivi, fa pierra, un de reglement, aero poti malagasy ndramba da mampiana mampiana ihany koa ny fepetra rehetra izay apetraky ny oasehitra fitsika aza dimy fa itsika dia mpikambana amin'ny oasehitra kambana amin'ny asehitina tsy maintsy mampiatra ny lalàna iraisam-pirenentsika mampiatra ny lalàna izay eto amin'ny firenentsika ihany koa ary tsy maintsy mivonintsika iatrika ny zavatra takiny zany fampiarana andreo lalàna zany keo anatin'izany resaka sécurité sy ny sûreté aherilena tsy mifanohatra velibe zao ny tokony anaisantsika azy dia zao fanambo atsika ny fampiarana ny open sky fanamby mba ahafahatsika mampiakatra ny tany fahaizamanao atsika koa amin'ireny lafinjavatra ireny ary efa hita amin'ireo fotoana izao a ny vokatsy ho azo tamin'izany amin'ny lafiny ohatra zao hoe ny capacité ananany aviation civile malagasy a manao ny asany efa miakatra ny nivoany zany amin'ireo fotoana izao ary aza adiny fa rehefa ao anatin'ny faninanana io isika dia misy ihany koa ireo inspection ataony ireny organisme internationaux ireny na no asia mandefa inspection na ny aza mandefa inspection ioza mandefa inspection mijery atrany foana hoe sy mitily hoe atraiza marina tokoa ary ny fahafahany malagasy a mifery zany tany zavatra zany ka mampizotra tsara le faninanana ao anatiny le openskay kohatran'izay zavatra azo mariana amle resaka openskay eo zay le resaka sécurisation zay zay tsy miasekina rehny no miantoko amin'izany eo koa miasekina koa dia miantoko amin'izany fa ny zavatra tena ilaina fahamailona ankoatran'izay le resaka hoe fampiarana amireo le règlement rehetrarehetra reo kasika ny sûreté sy ny sécurité ny tena ilana fahamailona dia mba hoe le open sky tsy ho lasa resaka baranana satria itsy zany amin'izao fotoana izao misy compagnie hôpitatera ndraindray a manararoatra n'le open sky dia nyzavatra ataony hoe rehefa ohatra ka nandalo fasairanana ny ery Madagasikara zao tsika raha manao open sky zany a nytanjona dia davitsika dia hoe ny open sky a dia ampiakatra ny tany fampivoizana nabakabaka efa Madagasikara zany hoe ny isan'ny passager hiakatra akoatran'izay koa tsika dia hoe nyndrasatsika amin'ny open sky satria misy ny faninanana dia ampihena ny vidiny tsaran-dalana makaty amintsika ny vidiny biezana zavatra hita sasatsasany a dia tsy takan'izay nitrano tsy miakatra akory a ny isan'ny passager tonga tany tsy nyidiny ny vidin'ny bie fa ny zavatra misy indray a dia resaka le passager ny ery Madagasikara trafiky ny ery Madagasikara ny famozarany ny sasany ary efa nandraikapetra ny asem manapatsiaro izy ireo hoe tsy zany ny open sky fa ny open sky endrasatsika dia hoe open sky a ampiakatra ny tany passager tonga ty amintsika open sky a ampidiny noho ny jeu en concurrence ampitina zany ny vidiny ny saran-dalana amin'ny fampivoizana nabakabaka